Sivimbifolo, roapolo, izay no azoko omena. Izay ve no azonao omena? Loza anareo izay mpanan-karena ankehitriny, fa azo nareo ny fahafaham-po. Tsy te hanan-karena ho nisy angamby ho adala. Loza anareo izay me ankehitriny, fa isaona sy itomana ianareo. Loza anareo raha soasoan'ny olona, fa izany nambarany razan-dreo ny amin'ny mpamina ny sandoka. Izao nefa nylazaiko anareo mpiaino, tiavo ny fahavalo, asosoa izay tsy tianareo, sofrano izay manozina anareo, mivavahoana izay manisy ratsy anareo. Raha misy mamely ny takolaka ao iray, atolory azy koa ny ilany. Ary raha misy maka ny lambanao, avelao azy koa na ny akanjonao aza. Meo izay rehetra mangataka aminao. Raha misy maka izay zavatra efa anao, aoka mba tsy hotakinao aminy. Ataovy amin'ny olona izay tianareo ataon'ny olona aminareo. Raha izay manam-pitiavana anareo ny tiavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manam-pitiavana izay tia azy. Ary raha izay manasoa anareo ny soavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manao izany. Ahoana no ikasihany an'io? Ahoana no iresahany amin'io? Maka loiloy. Tia, tiava ny fahavalo ary manova soa aminy. Mampisamboraka aza manantena valiny, ho lehibe ny valo soa anareo ary ho zanaky ny avo indrindra ianareo. Fa izy mora fo amin'izay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy. Aoka ho mpamindra fo, tahaka andrainareo izay mpamindra fo. Njeo izay Jesosy. Aza mitsara olona dia tsy tsaraina, aza manameloka dia tsy elohana koa ianareo. Mamelahy dia avelan'Andriamanitra ianareo. Tario amin'ny lalanao izay Tompo. Manomezy dia omen'Andriamanitra ianareo, fa izay fomba marinareo no amarina ho anareo koa. Jamba ve moa dia atatana jambana? Raha izany dia nijerany akady izy roa. Nahoana no hitanao ny tapakahatra amin'ny masony rahalahinao nefa vataka azo amin'ny masonao tsy taninao akory? Tario izay mpampianatro. Milanao izahay Tompo. Samba...